Tena very avako ya kwezi kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Tompoko lahy sy tompoko vavy, asabotsy ny andro manambahiny ny fandaharana Ça se dit bien dit. Araka izay fahitantsika tamin'ny page sy ny groupe maro samihafa tagny, Davalt Record, lehilahy malaza, lehilahy beau gosse no vahintsika niany amin'ity fandaharana ty eto. Navy eto lehilahy andeha hamaly fanontaniana jiaby izay napetraka antsika tamin'ny page tany sy izay mampangitikitika saintsika jiaby zay. Faly miarahaba an'i Davalt nagneky ny vahiny eto amin'ny fandaharana Ça se dit bien dit. Salama olo jiaby, de misaotra anareo ny invité anakahy tamin'ny fandaharana Ça se dit bien dit. D'accord. Davalt, azovy zegny tegna ny anaran'i Davalt ary olo avy aiza? Ya, tena anarako, izy io bôka anarana feno de nafohezina hoe David Alain Tatasoa, de zay natao hoe Dav Al T, Davalt, David Alain Tatasoa. David Alain Tatasoa, olo avy aiza Davalt? Za boaka Majunga. Boaka Majunga, tsy manana lio sud-est? Za lio sud-est, za boaka, za papako boaka Mananjary, de za teraka ta Majunga de ta Majunga. Efa zegny. Davalt, fa manambady aman-janaka anao sa manakôry? Anao mitokantrano ato? Manambady aman-janaka za. Ato. Fa tsy ato. Ya. Anao zao zay misy vady fa anao koa efa nanan-janaka taloha. Ya. Zay no tegna izy. Zay no Fa tegna tsy ho marina. anaty vadinao ato zegny izy nanana zanaka. Ya, ya. D'accord. Davalt, anao zegny mianatra amin'ny resaka ny, bon, tsy ataoko any fanontaniana. Ino zao ny fiantsoananao amin'ny raha ataonao amin'ny fanaovana resaka lafiny lamoziky ty? Beatmaker sa producteur sa ino fa satria mijaly indrindra ino fiantsoana Davalt? Mozika. Oui, fantako hoe Fa tsy tsy haiko bôka. Ie. Sady beatmaker, sady manao enregistrement, sady auteur compositeur, jiaby fa mozika fe. Fa resaka mozika zegny anao. Ya. Bon, nisy tany ve nanaran'ny Davalt raha ty sa hoe nagnano teny fona niaro tegna na ty fa paty na de lasa anao io? Mbola kely za fa forcen'ny ray aman-dreniko nianatra mozika. Mbola 7 taona za fa nitendry. Efa nitendry Ya, nitendrenao? piano. Piano, ah. Nitendry piano za nandeha nianatra resaka solfège, mianatra classique regny. De taty tamin'ny 2006 taty za nianatra mitendry amin'ny fiangonana, hiram-pivavahana. De taty tamin'ny 2009 taty za nanomboka nanao cabaret regny, mitendry miaraka amin'ny namana karaha zany. De tamin'ny 2012 taty za nitendry tamin'ny Pierrot Matatana. Izy zany, izy tena anisany hoe nahita anazy zany izy manao studio ohatran'izao, de nefa za tamin'izany mbola mianatra. Mbola mianatra tamin'ny Saint Michel za, ah za hoe hifindra hianatra studio, de nianatra tamin'ny ESM. Avy eo za nianatra tamin'ny Media, eo hoe nianatra studio foana. De teo za tonga de ah hifindra amin'ny resaka son. Anao tamin'ny Saint Michel iny zavatra nianaranao tao? Génie électrique. Génie électrique? Hatramin'ny firy année teo nijanona? Ehe. Mbo première année za de tsy tonga lavitra. Tonga de nifindra tamin'ny ESM za nanao multimédia. Anao za zany mahay resaka solfa sy solfège? Ya. Mahafehy tsara. D'accord. Iny zay tegna hoe nialanao fitendrena tamin'ny artiste fa lasa anao niditra amin'ny kabano fanaovana production sy beatmaker sy ny tariny ohatran'ny compositeur. Tena tsy haiko fa. Sa hoe hitanao hoe Tsy haiko ny raha ny vola miditra samy hafa? Sa Tsy hafa tsy kokoa resaka patron-nao vola. tompony? Tsy tsy resaka fa tiako le izy. Tiako le izy de hoe hoe mba manakaikikaiky kokoa am'le artiste hoe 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 zavatra ohatran'izao ataontsika hivoahany amin'olo jiaby. De karaha iny zany hoe ty zany malay. Toy izay hoe hira vitan'ny olona boaka amin'ny studio boaka any de narako tendrena an-trano zay vao ampihainoana olo. De nakahy zany tiako hoe za mihitsy aloha zay vao olo miheno, zay vao mianatra mitendry anazy olo jiaby. Ya. Ino ary tsy nagnanaovanao hoe anao artiste anao lasa tany anao nihira tany ohatran'ny olo jiaby artiste malaza io fa anao zay satria maro be ny olo zao ty manana lazany nefa anao niketriky taorian'ny tamin'ny dôny le olona tao. Ya. Fa magnino tsy anao nitsangana tary nanao le hira? Saro-kenatra za tena marina. Za tsy de tsy de tia miseho olona. Raha io hoe hoe raha hoe za na mieritreritra hoe hihira hoe hamoaka clip hanao ohatran'izao na ohatran'izao, za fa nanao. Fa mamako zany, tena mamako hoe tsy tia an'za manao hira pra-pa-pa-pa-tra-tra-tra. Hiram-pivavahana tena tiako. Ya, soit hira mananatra. Inona fiangonana nisy anareo taloha? Zay protestant, FJKM zay. De reo bôka samy d'école, na mamako na papako. De za tsy de tiandreo le za ne tiandreo mitendry amin'ny fiangonana nefa za ty lasa ty ke Zanahary mandahatra raha jiaby tena marina. Fa manakory fifandraisanao ray aman-dreninao amizao fotoagna zao ty ny raha ataonao anao manosika olo jiaby magnano hira an'izao tontolo zao ty anao. Ah tamin'ny voalohany tamin'ny voalohany za vao nanao studio ta Majunga mbola vao vao nanomboka mihitsy za vao nahazo matos bafibafla kely subwoofer reny za ndraiky fa avy nianatra tamin'izany de manao nanao studio za tamin'izany nanomboka 500 de manao hiran'olona zany trano ao avy misy client maboto amin'ny tanàna reny 500 reo manao hira mamako amizay menimeny ty amelomanao vady aman-janaka anao ndray andro any raha 500 ty anao tsy manao an'io raha tsy mama le raha vao manomboka oa io tsy maintsy mandeha par tsikelikely par étape de nandeha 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 reo manakiana foana afaka manakiana ô somera za ataondreny zany za ndraiky tsy kivy nandeha nanomboka nanomboka maro namako teo miserasera mandeha mandeha direct studio mbola vao manomboka nanao karaoke za mbola karaoke mbola manao hirany hirany artiste mandeha reny de atao karaoke reny de taty afara amizay bôko reo mahita hoe ah ke mety foana izy ty de de zao. Fier regny reo zay manana anao amin'ny Ah. raha jiaby. Fier e, fier papako. Oy, eh davaty hoe za zay tafadiniky za tsika mikoragna zao hoe akory taony ty zalahy ty mila magnagny nefa io saro-kenatra be karaha zany. Anao zao manao akory taony magnano zany anareo tsy magnano karaha igny ky te savosaviky sa magnatony. Za tsy mavozo manengy. Fa magnangy izy tsy atahoranao fa tianao fampitahanao. Télé koa atahorako. Manengy za tsy mavozo. Magnangy tsy atahoranao io. Genre magnangy tian'ny davaty karakory. Manengy genre manengy Ia genre magnangy tianao magnano karakory, la blanche sa jojoblique sa bebe mapoka sa Ah, fa karakory. mainty ty boka za tsy tia mainty. Za tia fotsy. Tsy tia fotsy? Ia. Ino zay mety aminao? Fotsy tegna tianao. D'accord. Mikasiky ny kabaroa lamoziky. Manao maro be olo mandeha aminao ato. Nisy resaka nandeha hoe tamin'ny sitrany solo niadivana be olo niray tato. Olo nisy olona rano proposenao azy araka ny feo mandeha ka anao tompony zo ny ireo tato ny tany nanaovana izy io. Nisy olona maromaro saika mpirahira de farany Tence Mena nomena anazy. Ahoana ny fahamarinana zany zavatra zany sa hoe tonga de Tence Mena nomenao anazy sa karakory? Ary anao marina ve no atao mpirahira sa nanoratra azy? Ia. Tamin'ny tamin'izany tamin'ny herintaona moa karaha zao mihitsy. Karaha zao tamin'ny Nanamboatra album Tence. Hira 10 nanao hira 10 zay. Tamin'izany mandeha hira isan'andro zay une semaine. Zay tsy mandray client koa tsy Tence tamin'izany. De manamboatra hira manamboatra hira. Za bôko misy temps libre za tia mamorokira foana. Za amy studio zaka tsara ela. Mamorokira za mamorokira. De sendra avy maraina amizay le temps zay mihinana lasopy eo. Vao vitako raha iny izy amaray avy. De zay mihinana lasopy eo teneniko tamin'ny Tence hoe misy hira ohatry vao mety aminao. De nalefako. De anteneniny Tence Mena hoe ah sao de hafahafa aminakahy hira ty ozy izy. Azonao? De nalefako nalefako. Teneniko aminazy io koa mampiova fiainanao ah. Teneniko tamin'ny Tence tamin'izany de nataonay bôko hira nandramo atao hafahafa. De ramose-nazy bôko teny teo hoe ao moa hirako basy raha zany. De izy amizay teny ah ao ataoko foana. De natao natao natao. Natao raha iny vita. Tomany aby izy tamin'io. Ta za courage koa. Zay amizay vita hira iny niboaka matinale zay sy ramose-nazy. Niboaka zay nandeha nandeha boîte. De misy namako boaka Majunga zay zany teny hoe lahy mampampindra ty, fa za fampindra Antananarivo. Za hoa manao hira amin'ny Tence zay manao album. Eh moa fa tsy malaza io izy. Alaza izy fa ho hitanao kelikely eo. Tamin'izany vao vita hira sitra solo iny, vao alefalefa any anaty tôbily zay mandeha mibalabala. Ia. Ka ino takalony tamin'izany sisy toe karaha manjay fo sa hoe nalaza le zavatra hoe satria sy niteny hoe oh Tence niteny tamin'ny davaty niteny tôbily hono mety ho takalony izy igny e vola be tahaka zao zay mihitsy ny resaka nandeha tany sa hoe prix mafy sy tamin'izany. Tence niteny taminakahy hoe ohatrino moa omeko anao amin'ny hira io. Zaho aza mena ninino. Za aza menimena fa koa malaza anao tadidio foana za. Zay raha niteny taminazy tamin'io. Za tsy niteny hoe ameo zao za karaha client jiaby manome raha satria zay karaha mpihavana. Zay miaraka amin-dry Tence iny fa tsy client intsony aminakahy fa karaha fa havako. Ohatra za misy problème za miantso andreo. Ohatra hoe fiainandreo ohatra misy problème mifampiantso za zany misy karaha ty de efa mifampizara solution hoe karaha zao atao karaha zao. Ya. Fa tsy juste calme zegny fa raha milamigny fo zegny mandeha ho azy. Ya. D'accord. Ry manakory prix-ndraha amy Davalt? Misy mitady qualité ve prix ato? Zany hoe manafo mbola vao sambany mihira, ny efa antonontonony, ny efa riri, ny efa malaza ve sa manakarakôry fandraisan'olo jiaby tonga ato? Fandraisako olo ato tsisy hoe ty hoe kely, ty fa olo be ohatran'izao, anakahy mitovy. Koa andeha ato tia laza bôko dikan'izay. Azonao? Za tia raha mampalaza. Tsy hoe tsy hoe za mahay fa za tia raha hoe karakory raha mba tian'olo zany de mba hoe ataoko am'le itiavan'olo anazy. Fa tsy tsisy za tsy manavaka hoe ah revo ty zao ah ataoko moramora ny ty, ataoko tsisy an'zany. Oui, le qualité ny son sy ny tariny fantako hoe mitovy fa le tiako tenenina eto hoe prix anaovanareo satria mety bandy kely mbola vao hanomboka hira tonga aminao eto. Mety avy eto aminao ry Black, ry Tence, ry tariny sy ny hafa, mety hafa koa ny prix-n'izany ve? Zay no teneniko anao io. Tsisy. Tsisy prix hoe ty zao ty zao. Fa anao fa misy tarif ato? Misy tarif. Misy tarif. Misy Zany hoe tarif. misy tarif hoe koa anao miteniteny jiaby sa hoe juste mitenginy zavatra anazy fa avy any sa? Raha ohatra hoe za mihitsy mamorona an'le hira de hafa prix-ny. Hafa prix-ny. Hafa le hoe Zao moa misy za zao tonga ato aminao Davalt za mamorona hira fa za tonga eto juste oay mihira fotsiny. Anao koa Natana tsy mpihira. Lasa mpihira anao tonga. Sérieux. Lasa mpihira za tonga ato. Vatatenanao to ndeso. Nandeha. Natana tsy na vao mifoha maraina tsisy ino. Tonga aminakahy anao hoe za te hihira. Ao ndeso hira io bôka avoakako. De miamby amin'ny canapé reo mijery télé. Idiot amizay za manao hirandreo. Mivadika hira amizay izy bôka eo. Ya. Misy olona ange na manaraka temps tsy fantany, tsy tsy hainy raha temps ve zany sa Le temps teneninareo. Mety zany le zavatra tsy hainareo mety ataon'ny le hira. Teknolojia efa misy. Maro raha manova raha. Ato na na tsy mahay mihira karakory mahay mihira. Mahay mihira fa avy aminao ato. Ya. Sa tsy fampodina irery izy magnano soirée sa problème Io na fa problème ndreo any. Izy fa izy ato koa mibaka ato mahay mihira anao mibaka ato. D'accord. Ya. Asa ma prix samihafa raha jiaby zegny. Tsy prix samihafa. Prix mitovy foana. Mitovy foana. Ya. Izy io bôko matetika zao e, tsy haiko, tsy haiko na mampiavaka anakahy na tsy mampiavaka anakahy karakory fa zay manao studio ato e, za bôko tsy manaiky hoe hoe ireny asiako lany feo be tenenindreo feo be Davalt record io Koa tsy koa tsy raha tsara. Ya. Za za mamerim-bola. Tsoriko zany. Revo tena tsy ao mihitsy ampodiko vola. Za tsy za tsy hoe andeha hanala baraka tena. Tiako zany zay zaka ataoko tsara. Tsy tsy ho ratsy. Misy zao olo mitondra hira io fa manana hira izy avy any ovako jiaby A à Z. Hoe solotsika karaha zao izy mampatsara anazy. Matetika zay olo mi-contre an'iny hitako ireny tsy malaza. Fa olo io tena hoe atao basy. Za matoky anao. Olo tena matoky anakahy hitako tsara foana hira. Davalt ve misy fotoana hoe nisy feon'olo tany tsy hita feky iny effet mety atao aminazy na raha sabadidaka na raha atao aminazy miala maigny hoe tsy tafaboaka nanafo e. Misy e. De mipody vola io. Sérieux. Misy. Ah oui. Tena nampody vola. Tena nampody vola. Tena tsisy hevitra. Tsisy hevitra. Za de efa raha tiako atao, raha io misy atao hoe boboko feoko. Feoko io no ataoko maro anatiny. De lasa tsara hira. Nenazy zara raha heno. De tsara hira iny. Zany zany. Bon d'accord. Davalt. Raha misy hoe hividy fotsiny hoe sorata fotsiny eo omeo aty. Mivarotra anao an'izany koa ve anao? Tononkira ve? Tononkira fotsiny hoe mampanorata hira ha de mezaho e. Tononkira le tsy mampahira. Tononkira tononkalo. Tononkira tononkalo. Io olo tsy mahay manao an'izany. Ah misy olo tsy mahay manao an'izany na na feeling atao ohatran'izany fotsiny izy. Mampiady rima iny e, am'izao le hira miady rima fa tsy de tsara. Fa hira miteny no tsara. Anao raha ohatra fiainanao sorato amin'ny taratasy vao de omeo anakahy fa mivadika hira e. Anao se sentir hoe don ny anao sa noho l'école zay nataonao ihany no nahatonga anao nahay zany zavatra rehetra rehetra zany? Mifangaro le izy e. Mifangaro hoe sady fitiavana sady fianarana, io koa koa tsy anao hoe tsy nianatra tsy ino hay mahaizanao hikitikitika an'io fa tsy maintsy hoe fianarana anazy iny teo zay vao mifangaro am'le fitiavana de lasa karaha io. Ino rythme tena hitanao manavanana anao créer anao raha hoe créer raha hira raiky ino ty hitanao hoe agny kokoa anao hitanao à l'aise? Aminakahy zay hira mandeha eo e. Tsy le tena haiko manamboatra ma zany. Tena hainao mamboatra mihitsy ny hoe ah koa fa misy hira tonga dia matetiky igny tafiditra agnatin'ny sainao tonga dia efa igny. Igny matetiky zegny vao azonao. Hira mélodique koa le misy note mampisento igny. Raha vao manao an'igny ah za fa mitapy. Vao iny vao mihira olo iny vao manao vao hoe alefaso témoin anao. Manao vocal izy vao vao mihira za ah tsara hira zany. Iny za fa 3 minitra dia vonona. Anao zany tsy agnatin'ny tsy mandany fotoagna firy zay mi-créer hira raiky misy mety adiny firy karaha Client reo mahay anazy. Ah, client aloha fa za mbo tsy mahay tsy mijery. Tsy ela. Tsy ela. Tsy ela. Defa vita. Zay ohatra zao zay manao hira trance reny. Manao hira trance reny zay zara raha tapak'andro. Manao an'iny tsy i tsy izy vita eo defa izy avoakan'ny télé. Tsisy raha kitikitina koa hoe ah maray kitina ry fa izy iny alefandreo any. Manao basta reny rapide. Ry mady reny rapide. Zay zany raha vao misy le olo tonga de mitovy saina le miaraka miasa reny. Misy anareo za vao manao rehefa mitety hoe oh ampiasaiko ma za manao nakatsegna. De manamboatra instrument za. Fa mametraka izy. Manao za mametraka izy. Zany hoe miaraka miasa io zany nareo nareo sady manao instru zareo miasa. De zay miaraka fa tsisy hoe vita instru de mitaingina ny tsisy an'izany. Ah ary koa misy samby hafa. Misy le le misy le tsy mipoapoanakahy iny. De iny za tsy maintsy mivoaka kely izy. De za mihidy ao mamorona zavatra hafa. Hoe tsaratsara an'le atao. Izy io bôko tsy hoe vola ny azoko de miala. Fa hoe tiako zany izy afa-po za afa-po. Karaha vadiko bôko niteny anakahy hoe karaha olo zay avy io karaha falifaly foana. De tsy ke zay bôko. Anao ve andeha hoe olo anome volanao de izy alahelo mivoakaboaka ao. Tsy aleo izy ah faly za zany. Raha karaha reny tiako. Ya. Bon d'accord. Raha misy tanora hagny mihira anao aty manamposy tanora koa hira hoe na tsy haiko misy vao le tsisy fa tena la musique fo izy manakory. Misy tosika apodikosiky apodiaposy kely afaka ataonao azy manakory. Manao za. Mitondra olona za io. Misy olona avy eo miteny hoe za karaha zao karaha zao. De ino koa aloha hira. Est-ce que hoe hampidi-bola aminakahy ty sa ho problème? Ohatra hoe izy hoe hitako hoe ah tokony hanosika ty de manampy za. De ya fa maromaro zay. Misy bôko ampiana manidina izy de tsy hita tsony. Ataony sary tsy hay hoe ah za nanampy anazy. Fa misy sasany io foana. Ya. Aiza moa tena siège nareo? Zany hoe tany misy toerana isanareo. Zay Ambohipo. Ambohipo. Amin'ny pylône Ankatso aty zay. Amin'ny pylône Ankatso. Ka mitady Davalty amin'ny pylône Ankatso. D'accord. Tantarany Davalty record. Za ta Majunga. Tamin'izany za mbola nanao karaoké. Mbola fa eninareo donc Davalty record tamin'ny karaoké tamin'izany. Zay hiran'olo mandeha manao karaoké za. De namboatra karaoké. De za aminay aminay Mahavoky. Za bôko mipetraka amin'ny Mahavoky à Majunga. Mahavoky ary za manamboatra karaoké. De zay vitako amidy. Hoe ndesiko amin'ny bar re. De nandesiko tamin'ny bar izy io. Tamin'izany mbô tsisy Davalty record. Fa mbola karaoké. Satria za tamin'ny asa tamin'ny Pérou, ireo mampanamboatra instru nakà anaovana karaoké. De manamboatra instru za karaha hitako hitako mampidi-bola izy aminazy iny. De za nanao tonga ta Majunga. Mamboatra karaoké za de nasiako soratra de nateriko tamin'olona zay. De nataoko taminazy raha. De nalainy. Za amizay sendra nandeha tary jereko raha io nasoriny Davalty io. Nasoriny amin'ny soratra karaoké. Nalahelo foko tamin'izany. Oh za reraka tsy mokotra amin'ny raha ty. Numéro téléphone laolo io soratany io ndraiky anarany. De DJ Sisi, DJ Sisi bôko boka Majunga le mihira iny. Izy bôko mipetraka akaikinay. Igny tamin'izany koa manome conseil foana. Mbola nanao karaoké. De izy niteny taminakahy hoe Atao feo koa. manamboara jingle reny anao izy de mba reny ataondreo. Eh angalarindreo an'iny koa. Asivo an'iny karaoké la. Nanamboatra amizay za Davalty record. Tsy nafaka. Ah, tsy afaka anahy. Iny teo zay ataoko nasiako an'iny. Nasiako an'iny, nasiako an'iny. Jereko tianao. Misy miantso za. Anaovy karaoké ndray. Ha, iny koa ah, miteny hira izy ao ah. Misy tsy haiko Maroantsetra, Nosy Be, Tamatave, Toliara. Miantso raka mila karaoké. Nanao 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 za nanao karaoké. Tamin'izaho manao karaoké amizay za, ry Basta niantso. Ry ny Jamatic nikaiko hoe zay misy label anao studio, karakory anao. De nandeha ta Nosy Be za, niditra tamin'ny PNS. Tany za nanao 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 za, de za bôka nipody ta Majunga. Za mbola ta Majunga za mbola nanao karaoké. Nanao karaoké za de sendra nanao karaoké amizay za nandeha tamin'ny bar iny. Hoe ndeha sao de hangala karaoké. Raikitra koa. Bar hafa io. Bar hafa koa. Ya, de teny amizay bôko reo iny, ah zay fa misy fangalana e, 500 fangalana anazy. Ah rary fo. Za tamin'iny nanamboatra karaoké ny Wawa iny, manonga l'escalier. Vita hatreo karaoké. Tsy hanao karaoké koa zao anao. 500 ny angalana. 500 izy. Ah, za nanao studio teo. Nandeha teo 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 za manao studio ta Majunga foana nanao nanao. De nisy olona nanantona anakahy maninona anao mandeha Antananarivo? Ah, tsy haiko raha toa. Za tsy velona any fa taraiky any io za. Tao foana za, tao foana za. De nanomboka nalaza za ta Majunga hoe Davaly ta manao hiran'olo. Nandeha de sendra nisy artiste boaka ndry Papou, Jazz MMC reo nanao hira ta Majunga tany. Tamin'iny za hoe matoa ry nanao taminakahy za zany tokony fa misy moral tokony hanao hiakatra any. Teo za vao nifindra taty. D'accord, Davalt. Hatraiza no tianao hitondrasana kanto malagasy satria anao zao anisan'olona mikirakira ny zavakantontsika eto Madagasikara indrindra ny avy any amin'ny sisintany. Ka raha ohatra misy zavatra mi-cloche-cloche anao ato zay koa misy raha voizinao ato efa iny koa mandeha magnaraka maro be zay mason'olo sy ny sofin'olo mihaino sy mijery ny zavatra vokarinao. Hatraiza tianao hitondrasana ity kanto malagasy izay misy dian'ny tananao eto? Amin'izao bôka tsika mbola mbola ino mbola mitia ny vahiny hoe lamaody ny vazaha tsy tsy fidiko ne izy io e za ne tsy tianao anazy io e fa iny tian'ny olo na ne mijery tanora tsika tanora mijery anao hoe anao mandeha boîte tsy handeha mihitsy hira le tia tiantsika regny ianao fa manao bob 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 Regny foana zavatra iny. regny foana miezaka anao manao an'regny fa fusionnena fusionnena amin'ny antsika ndraiky nendreo de iny izy mamoaka raha raiky iny tsy maintsy tiandreo satria le izy hoe sady mahazo nendreo mahazo nentsika de nakahy zao tiako le hira taloha antsika reny hira taloha reny e fusionnena amin'ny rythme amizao fa izy io mbola mbola sarotra le izy tsika zao maheno hoe hira africain mandeha ry regny koa lamode e lasa any fa izy io mbola ho avy andro amelomana rythme jiaby taloha reny fa izy zany tsy maintsy mila fa raha hoe tonga de reny ataonao anao tsy halaza zany fa izy zany mélangena amin'ny raha foana iny hoe reny zany zao ohatran'ny hirany inona ino maninao zala masiko zany hita iny afaka atao trap e ah zala zany basesa iny nefa afaka mélangena am'zany de izy asisinan'ireny kely to mampiverina rythme reny mipody malaza. Ya. De za zany hoe faniriko zany hoe zao boko hoe tsika mbola sahirana na matériel vazaha reo tsy mbola tsy voavidy karaha zao nanenjika karakory fa mbola tsy tratra aloha. Ya, misy production vao hitsangana bôka ato ato miara-miasa aminakahy misy NB production zay koa. Mbola tsy eo bôka izy io. NB misy mainty foty zay raha Ya. bandy ty hitako. Ya. Miara-miasa aminakahy reo vao vao hanomboka zay misy maison de disque vao hitsangana. Matériel-ndreo fa vazaha fe. Io zany vao hoe tiako bôka faniriako hoe mba hoe mba misy hira gasy mandeha amin'ny trace zany. Trace urbaine. De mba hoe ya mba hoe mba mifangaro mba mifangaro rythme antsika zany mélanger zay vao iny mandeha amin'ny vazaha iny. Fa tsy hoe neny vazaha iny foana de anao mihira amboniny eo iny bôka tsy tiandreo. Fa anao ve fa miproposer sady miezaka manatsofoka tsikelikely zay zavatra zay ve hatreto sa sa hoe kare mba iraha aby folany Efa vazaha? manao. Manao tsikelikely. Fa haindreo zany. Fa haindreo. Fa haindreo. Mampisy fanantenana zay iverenan'izany rythme antsika sy ny kanto matsika Ya. amin'ny zany Za zany. aloha mino hoe misy. Matoa sale salegy salegy ne nanaraka tendance. Salegy nanaraka foana tsika zao. Mais nanina taloha salegy accordéon. Katreka katreka katreka. Fa zao izy fa manina fa électro miditra ao. Dikan'izany iny nanaraka tendance. Fandriam-posy, baoety, tsapiky. Reny mety mélangena. Raha oharina amin'ny ny producteur sy ny beatmaker maro samihafa anao eto Madagasikara, efa aiza zay ny fiheveranao misy ny niveau-nao amizao? Mbola tsy mahay. Mbola mianatra. Isan'andro karaha za zany mahita hoe raha ataoko tsy mety foana. Olo mahita anazy mety fa za mahita hoe isaka mahita rahan'olo mandeha za koa raha tsy nataoko. Za hoe ah za zany farany donto. De iny za tsy mijanona za hoe mitady hoe karakory mba mampatsara anazy. Mbola tsy afapo mihitsy zany anao zao ty raha lazaina anao tanao tsy 20. Aminao firy sur 20 nomenao anao? Za zany raha mahita 5 za. Mbola 5? Ya. Raha za manokana. Anao manokana. Satria boko lany mahita le zavatra ataon'olo za de maniry foana. Misy olo irinao zany eto Madagasikara fanaovana ity zavatra ity? Olo jiaby iriko. Irinao? Ya, olo manao studio jiaby iriko. Tsisy hoe. Zany hoe misy zavatra mbola tsy hainao amindreo sa hoe noho ny hoe Zay. mba misy zavatra tsy hainao Zay. hainao e. Zay no mahatonga anao mbola irinao reo. Le feeling-ndreo boko zany tsy aminakahy. Nendreo zany hoe manina raha zany mety nataondreo karaha zany. De amin'iny za hoe ah za manao karaha iny koa. Za manao an'zany. Za na tonga hoe ah za ho andefa hira foana hoe nampiditra canal za de hoe alefa io foana ireo mandeha tsy za miasa ao henoko foana raha mandeha. De henoko raha io misy zavatra vaovao aminakahy iny amizay alaiko. Tsy hoe andeha hangalatra ty ty soa fianatra. Ya. D'accord. Davalta, misy feo mandeha hoe anao ny hiran'olo avy avaratra, zany hoe triangle du nord no tegna ataonao fa tsy magnano hiran'olo baka an-tany hafa. Manao ahoana ny fandraisanao zany zavatra zany? Za aloha tsy ko aminakahy tsy marina zany. Satria maro client anakahy boaka ava- boaka atsimo manao hira aminakahy ato. Bôkeo hoe tsy haiko, hitanao le problème entre artiste, iny tsy haiko momba an'iny. Nakahy vola tadiaviko. Hoe ah rehefa misy problème anao tsy mahazo manao hiran'ry, anao tsy mahazo manao hiran'ity, anao tsy mahazo manao hiran'ity. Tsy haiko iny. Nakahy vola no tadiaviko. Tsy hoe ah bloqué anao tsy mahazo manao an'ry de teneninao le olona hoe ah anao tsy mahazo manao hiran'ry. Za aloha tsy ary nandà an'zany, za manao foana. Misy fotoana za miboaka tenenin'olona zany, anao tsy manao hiran'olo atsimo. Za fa nanao hiran'olo atsimo. En plus za sud est, boaka atsimo foana koa zany. Fa hoe za teraka boaka Majunga, efa boaka Majunga no fiteniko boaka Majunga. De de le olo olo tany zany no tena hoe nanaovako hira. Hoe olo boaka Nosy Be, tsy haiko Antsohihy, Tamatave, ya reny manao manao hira aminakahy za tsara hoe ah anao za tsy afaka manao hiranao e, mampisy problème. Ya misy miteny an'zany mihitsy eo. Hoe anao anao tsy tiako manao hiran'ndry. Fa aminakahy ataoko foana. Ya. Bon, Davalta, mba omeo fourchette ny ny artiste. Maro be ny olona mandefa aminakahy moa tany Davalta prix-ndraha io. Za tsy miteny hoe mba raha zany prix exact ambaranay a, fa mba omeo fourchette fotsiny hoe bon entre zao ny fataoko. Zay fotsiny teneninao. Za manao hira farany ambany za manao un cinq. Un cinq? Ya. De raha ohatra hoe miankina amin'ny saosisaosinazy ao hoe hoe ah ataoko karaha zao de ataoko karaha zao, ataoko karaha zao de karaha zao. Iny izy mandeha jusqu'à ta 7 millions. Un cinq jusqu'à 7 millions? Ya. Hira anankiray. D'accord, fa vita fa vitanao ketriketriky jiaby. Ya. Ary mampalaza anao hira io. Ya. Io manko za mi-garantie aminazy io, malaza io e. Ya. D'accord. Davalta, ino zao mba eritreretinao hoe tendance mba tsara ketrehina, ny thème tsara mba voiziny amin'izao fotoana izao araka ny fieritreretanao amin'ny maha mampinono resaka lamoziky? Ya. Thème thème io manko varié be amizao. Ny teo zao hoe nalaza be fisarahana. Io koa mivadika koa zao hoe ah ohatran'ny hoe hoe olo manefa any ndray olo zao. De io koa zao ya za aloha mandeha aminakahy ato mijery thème hoe zao koa fa tsy hoe anao manao hoe tiako anao reny bôko tsara hira reny marina tsara fa tsy malaza. Zao bôko fa hoe hira malaza zao ndrô tsara. Tsy hira tsara malaza fa hira malaza ndrô tsara. Anao zany hoe olo vao de hoe tian'olo ireny tsara hira zany e. Ta hira ratsy. Marina hira ratsy aloha malaza. Za ndraiky za ndraiky tena marina misy hira tena hoe oh leroa. Magnino tian'olo raha karaha zany. Ratsy izy io fa izy iny malaza de tsara. Anao zao vao mandeha amy boîte anao amy bar mandeha hira hira ratsy. Mihorakoraka oh leroa. Ndraindraiky za malahelo aminazy reny. Sérieux fa fa zay reny malaza zao ndrô tsara atao karakory. Davalta, tsy anareo tsy mba miboaboaka fa haiko anao to olo timide be fa tsy mi-t'intéresser politique miboaboaka amin'ny karaha zay fa anao ato olo aminao ato. Mihinam-bary, za tsy tia miboaka. Ino ary ny activité-nao ankoatran'ity zavatra ity na ny loisir-nao, ny fialamboly mba ankafizin'i Davalta? Mijery film. Mijery film. Mijery film dia mijery fandaharana anareo. Ya, tiako le izy. C'est. D'accord. Davalta, le manamparan'ny fandaharana antsika. Mba omeo hafatra ny jeunes. Te hagnano ty kabaro lamoziky ty satria fa mihira aby olo agnelakelan-tragno agny, misimisy micro ndraiky raha olona fa mamango agnatin'ny tragnonazy ao. Omeo hafatra ny tanora antsika zay te hagnano lamoziky, omeo hafatra ny olo izay mba tokony handeha agnatogno anao aty am raha jiaby. Ya. Za ndraiky le hoe olo anentana olo andeha aminakahy igny tsy ataoko. Ie. Ya. Hitanareo zany hitanao fa dinjaran-dreo ny magnatona. Ya. Studio maro. Bôka eo maro mahay. Ia. Fa le raha tiako tenenina fotsiny hoe anareo zany koa te ho lasa lavitra, depenser va. Aiza hoe ah za manana camera, za manana micro kely. Fandaniana andro anao iny. Aleo enao mi-sacre hoe ah za manefa lafo, za mahavita raha tsara boka eo, za hain'olo boka eo. Toy izay enao hanefa 200 mille, 200 mille, 200 mille, manova hira 10 amizany manao. Nefa au lieu de enao hanao hira raiky tsara. Za tsy miteny hoe aminakahy maro studio tsara, maro. Bokeo za salut amindreo e, reo henjana. Fa aiza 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 mandany andro fotsiny hoe man- izy koa ndraiky anao maquette ya, iny tsara. Fa hoe hanaonao raha fatifatany, lany andro anao. Volanao lany foana. Za bôka hoe ah za mandeha ary, ary 100 mille, 100 mille. Manao an'ino anao, manao hira 10 anao nefa tsisy mipasy reo. Za tsy miteny za mahay, za tsy mahay. Fa hoe raha tian'olo fotsiny hoe haiko iny ho tian'olo raha ataoko iny, de za manoro hevitra. Tsy ary za tsy ary miteny hoe misy client nandeha taminakahy tato hoe za tsy nanoro hevitra anazy hoe za no mamorika anao na hoe za nampatsara izy. Za miteny an'izany. Hoe hiran'olo zao, donc 90% ny hiran'olo no ovako foana. Tsy araka ny eritreretina izy miala an-trano any hoe ty raha ataoko iny, de ho karaha iny izy. Mavandy hono ny tenany zany. Hoe tsy maintsy miova foana. Ino satria hoe raha tsara tsy maintsy hoe tsy mipetaka fahatany Davalo record. Hoe hira ratsy. Tsy mpitany Davalo. Za fa mahita hoe misy hira mandeha amin'ny radio, télé fa hitako tsy manjary ke avy eo. Za mampody. Za tsy mandray. Dia misy client aby miteny aminakahy hoe manino ma tsy zay fa henjana reto foana hozy izy ndro ampidirinao aminao ato. Fa le bandy vao misondrotra reo, reo mialao amin'ny studio raha. Anah zao koa fa manana hira telo malaza, zay vao reny alainao mandeha miditra aminao io. Za tsy ary nanao. Tsy mety hoa zany. Reny kely reny koa mba tiako mi-défier anareo malaza reo. Ya. Bon, manakory fahitanao fandaharana antsika ty? Ça se dit bien dit. Fandaharana tena tsara. Tena hoe ahaizanao hoe ty momba an'ity, ty momba an'ity. Za zao mieritreritra hoe za ty tsy ho hain'olo fe. Satria za tsy naniry ho hain'olo. Za tiako hoe za ambadika foana. Ze olo, ze ze hoe raha miboaka any za ambadika. Fa hoe tiako hain'olo ty hoe misy zaho. Fa tsy hoe ho hain'olo hoe ty za. Koa tsy ça se dit bien dit za tsy teo. Za tsy hainareo fe. Olo hoe anao ma ty, anao ma ty. Karaha raha lehibe na avy teo. Anao ma kely be karaha ty Davalo taty. Zay mieritreritra anao olo bavata be, hoe Davalo Davalo. Ya, hoe bavata be kay anao kely karaha io. Kely fa mba manao. Kely fa mba manao. Ya. Za ndraiky tsy mahay. Tsy mahay za fa miezaka manao raha tsara to. Ya. Ok, tapitra hatreo ny resadresaka niraintsika tamin'i Davalo Record tamin'ity andro niany ity. Ataoko fa nafapo-tsy koragna jiaby teto niaraka tamin'ity tovolahy manana lahy sy manana ny maha izy azy eto Madagasikara amin'ity kabaro ny lamoziky ity. Efa nambarany teo raha te mitady izy aty aty Antananarivo Ambohipo Ankatso ein marikitra pylone anao magnontany fa mahatso mety maro be ny mahe Davalo taty. Mandray tanana olo jiaby izy na nombre voasolo na anao sambanao hira tongava magnatogny an'ity tovolahy ity. Mametraka veloma mandrapitafa amin'ny herihery toy izao koa tsika hitondra olo hafa izay ankavizintsika. Veloma. Veloma. Zena very avako ya kwezi kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit, bien dit.